Zay ny amin'ny fanahinoana fipoahana mahirivaika kosa dia tsy amin'ny sous-station Jirama iny no zato ny maraina teo tsy nisy ny anana fo tsy nisy anko naratra tao anatiny titranga ity avy hatrany dia nandra ny asany ireo teknisianina avy amin'ny orinasa Jirama nanolo ny simba tamin'ireo fitaovana Nipoka ny tariby lehibe iray teto anefa ny sous-station Jirama teto no zato androany tokony tamin'ny telo ora latsaka fahefa ny maraina Tsy nisy nanana fo nanaratra tamin'izany fipoahana izany. Voatery nanapaka ny tambazotra famatsiana herinaratra ny Jirama nijerena ny fitaovana nahitana fahasambana ka rehefa hita izany dia naverina ny famatsiana herinaratra tamin'ireo toerana vatsiny ity sous-station ity herinaratra. Ampahan'ireo toerana tany feno rivotra hatrany arivo mamy sy ampahany tao amin'ny zona indostriela forelo no voakasika amin'ity fitaovana ny boky ity ihany no mbola tapaka tamin'ny ora nandalovanay teny toerana. Miasa andro aman'aly ireo teknisianina Jirama fanamboarana ny fitaovana voakasika ny fahasimbana ka nampanantena fa amerina ny herinaratra amin'ireo toerana voalaza ireo ao anatin'ny fotoana fohy.